Tsy voaja araka ny tokony ho lalany ny tondrozohitra ny katsahana ny fampiavanana napetraky ny SADC tamin'ny andro ny tetezamita noho ny tsy fametrahana amin'ny toerany ny ray aman-dreny ara-drazana. Tahitra napetraky ny fitondrana repoblikana hatramin'ny fanoloana azy ireo tamin'ny ray aman-dreny ara-panahy misy hatramin'izao no anton'io hoy ny fanambaran'ny ray aman-dreny ara-drazana ao amin'ny tranobe ny Merina Ambohimanga. Diso fetefa rahateo ny fampiavanana raha ny fanazavana. Takaitra navelan'ny zavatra nisy tany aloha rehetrarehetrarehetrarehetra tany a no miteraka ny fiovana ara-toetsaina sy ara-tantara amin'izao fotoana izao. Ny tondrozohitra napetraka ny araka tamin'ny sadeka nge dia manamafy ny hoe tsy maintsy atao ny fampiavanam-pirenena e, ary le fampiavanam-pirenena resahana io a no manjary lasa sakana tsy hafahana miroso makany amin'ny lafiny lehibe indrindra amin'ny fandraharahana ny fitantanana ny fiainam-bahoaka sy ny fiainan'ny tany ary ny fiainan'ny fanjakana, satria tsy mety vita le fampiavanana. Amiko de zao, sy ny tantara no ampiavanina raha amin'izao toedraraha misy zao, tsy ny foko samy foko hoe ny foko avy any Antsinanana na ny foko avy any Andrefana zay nanana olana sy fifandonana ka miteraka takaitra ankehitriny, tsy izay no ampiavanina amin'izao vanim-potoana izao, satria manina tsy mifanaraka amin'le lahatra voajanahary mandrakotra ny tany hitrangany le fiovana ngeza be ampivoatra sy asambatra ny Madagasikara izay, fa ny zavatra tokony izy ny mpitondra rehetra ny fandimbindimby teto Madagasikara nandritra ny fotoanany repoblikanina sy ny vahoaka rehetra zay nentina tato anatin'ny fanjakana repoblikanina eo a no manjary misy takaitra mipetraka, de io no tokony ampiavanina, zany hoe ny mpitondra sy ny vahoaka entina, satria ny vahoaka manjary lasa mankahala ny mpitondra nefa ny vahoaka ihany nametraka azy teo. Ny mpitondra ihany koa manjary tsy makasitraka ny ataon'ny vahoaka sy ny fihetsiky ny vahoaka aminy. Ny fantanterahana izay fampiavanana tena izay ihany no ampisy ny filaminana eto-tanindrazana. Tsy korotana rahateo no misy amin'izao fotoana fa lamy mahatongavana amin'ny fiovana mahataona zina sy tsaritiataony ity araka ny fandiniana ara-panandronana taony ny fanombohan'ny taona teo. Ka io zavatra misy rehetrarehetrarehetra io zany amiko zany tsy korotana, amiko tsy ado la politika, amiko tsy savorovoro, fa io no mitondra makany amin'le fampiavanana ny vahoaka sy ny mpitondra, ary rehefa miavana sy mirindra ny fitokisan'ny vahoaka ny mpitondra manomboka eto amin'ity 2018 ity tsy miverimberina ntsony io tsy ngerin'olana misy amin'ny tantaran'ny Madagasikara io.